Sabotsy 20 ny volana janoary 2024 tompo klasy tompoko vavy atolotra ny araba ary dia manasanao anjohitra ny farany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matevi amin'ny takariva ity tsy ampiandrinao hely izay fa vetrantsika dia hirosa ao anatin'ireo vaovao izay hoentina amintsika amin'ny takariva ity ny sehatra politika aloha izany tsy ampidoboka ny firenena ntsony aho io no nambaran'ny filoham-pirenena Andriamatoa Rajaonarimampianina tao anatin'ny fiaonana ny arahany tamin'ireo mpandraharaha tao amin'ny renivohitry ny faritra Betsimisaraka tao tao Toamasina ny marimarina kokoa ny laza ihany koa moa ny tenany fa dia manana planina hitondrana ny firenena ao anatin'ny folo taona ho avy fisandratana 30 sy 2 arivo io no antsoina an'izay planina izay araka ity fanampanazavana ity manana paikady sy drafitra matibaika ahafahana manarina ny madagasikara ao anatin'ny folo taona ny filoha Rajaonarimampianina sy ny fitondram-panjakana tarihany amin'ilay antsoina hoe fisandratana 30 sy 2 arivo raha nanatanteraka adihevitra niaraka tamin'ireo mpandraharaha teto Toamasina Omaliarivo ho an'ny filoha Rajaonarimampianina ny zava-dehibe dia ny fitohizan'ny fotodrafitrasa sy ny asa efa notanterahany manana fijery lavitra ny tenany ary izay no mahatonga azy manorona fotodrafitrasa fototra tsy ampidoboka ny firenena intsony aho hoy ny filoham-pirenena ary mila manana ampo hiarahana sy ampo iraisana ny malagasy mba hahatonga amin'ilay tena fampandrosoana marina taorian'ny fihaonany tamin'ireo mpandraharaha teto Toamasina dia nidina nijery fotony fanamboarana sy ny fanatsarana natao tamin'ny gimnazy soavita ny filoha Rajaonarimampianina taorian'ny faharavany tamin'ny siklona ava sy ho famaliana ny fangatahan'ireo mponiny anamboarana ity gimnazy ity efa vita sy efa azo ampiasaina tsara moa ity farany amin'izao fotoana izao fantatsika fa misy andraikitra tokony atao ao a misy asa tokony atao ao a tsy andry azy faninana amintsika kory isika fa dia tsika manao ny asa dia vita izy io a ny vahoaka ny tena everintsika fa tokony hojerena satria tombontsoa ny vahoaka indrindraindrindra tombontsoa ny tanora tanora nangataka an'io a zay naovako fanandro hoe andro any vita io fa dia mampirisika ny tanora e androso foana indrindra ny fanatanjahantena moa zany a fantatra fa misy nisy olotena ny madagasikara zao a any ivelany any aka dia mampirisika ny tanora hoe betsaka ny fotodrafitrasa ezantsika tao a hoarenin'aingana misy mbola vao ataontsika fa dia mampirisika ny tanora rehetra amin'izany nidina nijery sy ny tafa mivantana mikasika ireo mety mbola fahasairanana sy fangatahan'ireo mponina teto Toamasina teny amin'ny moron-dranomasina ny filohan'ny repoblika rehefa avy tao amin'ny gimnazy soavita